prévient, ouvre le ciel, descends sur nous, viens, Saint-Esprit, viens, feu éternel, embrase-nous, viens, Saint-Esprit, viens, touche la terre, descends sur nous. Miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompondray ny tenako ary manonona trano ny fiadanana mba hanjaka sy hanapatapaka eo anivo ny tokantrano ny tsirairay avy. Tonga indray ny fotoana izay andraisantsika ny fahatsim-panahy amelombelona ny fanahintsika ka melohan'izany dia andaontsika hivavaka ho an'ny tenin'Andriamanitra. Ray malalana eo misatranao izay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Misatranao satria mbola namenao tombonandro, namenao tombo velomana ahafahana indray tapo-tongotrao mihaino ny afatra avy aminao. Koa dia mifoana aminao a Jesosy eo. Aoka ny ranao no anadinao tanteraka mba tsy hanatasitasy ny teninao. Ary tsy hiteny araka ny fahalalako aho fa hiteny araka ny révélation avy aminao. Koa ianao fa napampianatra na mpianatra anay eto androany, sokafo ny maso-pahalalana fananay mba hatakatra ny tianao ambara. Lemodemeo ny fonay ka dia ny teninao no rano mandena ny fonay mba hampalemy ny tany ny fonay tokoa topo ho tany lonaka ka mba hahafahanay mandray ny teninao. Fanahy eo masina ianao ampitenendray ny vavako, tendreo ny lelako hiteny taky nefa mahay, apita ny afatra amin'ny ondrikelinao, tsy manakambara aho fa ianao kosa dia manakambara aminay tsirairay avy. Koa mitenena indray fa indrito izay manangola-tsofina hieno anao indray, mitenena indray fanahy eo. Haleluya, amen. Ny teny izay fampizarantsika ito androany dia nampinjaina ny lohateny hoe ny herin'ny tenin'Andriamanitra. Ny herin'ny tenin'Andriamanitra araka ny voalaza amin'ny Jaona 13:17 manao hoe raha fantatrareo izany dia sambatra anareo raha manao izany. Raha fantatsika ny herin'ny tenin'Andriamanitra dia sambatra itsika raha makatoy izany. Haleluya. Ato anatin'ny voalaza ny bokin'ny Jaona, boky filazantsara izay nosoratan'i Jaona no akatsika ny fampianarana androany. Jaona 9 dia ny 9:20 amin'ny anaran'i Jesosy mivaky toy izao manao hoe Simona Petera namaly azy hoe Tompo, akany amin'iza moa izahay? Ianao no manana ny tenin'ny fiainana mandrakizay. Haleluya. Jesosy Kristy Tompo no manana ny tenin'ny fiainana ka izay mino izany dia voavonjy, fa izay tsy mino kosa dia lasa vato manafitoina azy ny tenin'Andriamanitra. Fa rehefa nitory teny Jesosy, nitory teny Jesosy dia betsaka ny sofina anandre, fa ny sasany kosa dia tafitoilaka ny teny manao hoe mahery izany teny izany, iza ny haino an'izany? Tsy zakanay ny haino an'izany, fa fiainanay dia fiainanay ihany. Fa izay mandray ny teny kosa ka nino dia ny teny manao hoe izany ny tena teny fiainana, izany ny teny mamelombelona ny fiainako, izay ny teny ilaiko ampiovay. Ka ny sofina mandrea dia voazarazara. Betsaka ny nandre ny toritely dia nataon'i Jesosy teto. Fa nisy tonga dia niala mihitsy fa ny teny manao tsy afaka andray izany teny izany zay. Ka Petera kosa dia nilobavaka ny teny manao hoe ny teninao dia tenin'ny fiainana, tenin'ny fiainana ny tenin'Andriamanitra ho an'izay mandray izany. Haleluya. Mahery ny tenin'Andriamanitra. Ary Jesosy ihany koa dia niteny tamin'ireo Jiosy araka ny voalaza amin'ny bokin'ny Jaona ihany, Jaona 5:30 vakina amin'ny anaran'i Jesosy dia hoy Jesosy tamin'izay nino azy, raha maharitra amin'ny teniko ianareo dia ho mpianatra tokoa. Tsy ampy fotsiny hoe lasa kristiana, fa ho mpianatra. Ho mpianatra ianao dia lasa mpampianatra ka mba afeno ny fepetra ampianatra antsika dia mila mitoetra amin'ny tenin'Andriamanitra. Ahoana moa izany hoe mitoetra amin'ny tenin'Andriamanitra? Ny mitoetra amin'ny tenin'Andriamanitra dia miaina ny tenin'Andriamanitra, mazoto mamaky ny Baiboly, mazoto mamaky ny tenin'Andriamanitra, miaino. Ary koa mazoto misaintsaina medite ny tenin'Andriamanitra. Tena tsapanao mihitsy sakafo ivelomanao i tenin'Andriamanitra io. Ny hoe mitoetra amin'ny tenin'Andriamanitra ihany koa dia mampianatra
ny tenin'Andriamanitra. Raha mampianatra ny tenin'Andriamanitra antsika dia mitombo fahendrena, mitombo fahalalana. Satria raha mampianatra ianao dia mampianatra ny teninao ihany koa. Ary izay na tonga ny Paul nampianatra ny Timothée manao hoe torio ny teny, ampianaro ny teny izay nozaraiko teo aminao, teo anatrehany vavolombelona. Izay natao hoe maharitra amin'ny tenin'Andriamanitra. Nahoana moa isika ny tokony hiaina amin'ny tenin'Andriamanitra? Nahoana moa isika ny tokony hamaky ny tenin'Andriamanitra? Ny fitomboan'ny fiainan'ny kristianina dia miatomboka amin'ny ny fianonana ny tenin'Andriamanitra. Romanina 9:10, Romanina 9:10 dia miteny manao hoe ny finoana dia avy amin'ny toriteny, ary ny toriteny dia avy amin'ny tenin'Andriamanitra. Izany hoe nisy olona nitory ka izay nandre dia nino, ary nandray ny teny izy ka dia voavonjy. Satria nino ny filazantsara izy ka dia voavonjy. Ary Jesosy dia niteny manao mandehana torio ny filazantsara amin'ny olon-drehetra. Izay ny fiatomboany, fifoazam-panahy. Petera raha nitory teny teo anatrehany ny olona teny Jerosalema. Ny sokabava Petera ka nitory dia voalaza ny tenin'Andriamanitra ny boky ny Asany Apôstôly hoe olona 3,000 mahery no nanome ny tenany an' Jesosy tanatin'ny iray andro monja. Izay ny herin'ny tenin'Andriamanitra. Izay rehetra mandre ny teny ka mino izany dia voavonjy. Fa izay tsy mino kosa dia voahelika raha teo. Maherin'ny tenin'Andriamanitra. Izay ny fiatomboan'ny fiainan'ny kristianina. Ilay lehilahy Etiopiana, ilay tandapa, raha vao nitoriany Filipo momba ny amin'i Jesosy izy dia nanapa-kevitra ka inona ozy ny mahasakana tsy hanaovana batisa fa io misy rano. Natomboka amin'ny tenin'Andriamanitra ny famonjena. Ny azahoantsika ny famonjena satria mandre ny olona dia mandre ny sofina dia mandray ny fo ka mino. Fa izay mino no vonjena. Ny tenin'Andriamanitra ihany koa dia ahafahantsika mitombo. Rehefa nateraka indray ny olona dia mila miaina tahaka ny zaza nateraka ihany, tahaka ny zaza voateraka. Raha tsy mihinan-kanina izy dia tsy afaka ny velona mihitsiny. Ka toy izany koa tsika kristianina, rehefa nateraka indray tsika dia mila miaina amin'ny tenin'Andriamanitra. Sakafo itombony fanahintsika ny tenin'Andriamanitra. Petera voalohany 2:2 dia miteny manao hoe fa toy ny tahaka ny zaza voateraka dia maniriana ny rononom-panahy tsy misy fitaka mba hitomboanareo amin'izany ho amin'ny famonjena. Io ronono ihany, io ronono tenin'Andriamanitra io dia tahaka ny rononom-panahy, ary izay rononom-panahy izay no ahafahan'ny zaza miaina mivelona. Ary ny tenin'Andriamanitra rehefa mialehibe izy mamatotra dia io indray no sakafom-panahy vetikana ivelomana. Ny tenin'Andriamanitra io ihany. Arakaraka ny andraisana azy. Raha mbola zaza ianao dia mandray azy tahaka ny ronono. Rehefa mitombo kosa dia mandray azy tahaka ny vetikana ivelomana. Ny tenin'Andriamanitra. Fa tsy afaka mivelona ny kristianina raha tsy miaina amin'ny tenin'Andriamanitra. Tsy mitombo isika raha tsy miaina amin'ny tenin'Andriamanitra. Halleluja. Halleluja. Ny tenin'Andriamanitra ihany koa dia ibatantsika fandresena. Ady ny fiainan'ny kristianina. Ary tsy miady amin'ny nofo amandray isika, fa miady ny fanahy izay eny amin'ny habakabaka. Ka ny tenin'Andriamanitra no sabatra hoentintsika miady amin'izany. Halleluja. Hébreux 4:4 ny 12 dia miteny manao hoe fa velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra ka maranitra noho ny sabatra roa lela. Ka manindrona hatrany amin'ny fitsarana ny aina sy ny fanahy, ary ny tonona sy ny tsoraka, ny tonona sy ny tsoraka, ka mahay mamantatra ny eritreritra sy ny fisainan'ny fo. Ny tenin'Andriamanitra izany. Mahery ny tenin'Andriamanitra. Fitaovana hoentsika miady ny tenin'Andriamanitra. Fatantsika ny tantara Jesosy Kristy tompo rehefa nifadianina 70 andro sy 70 alina tany anefitra. Ka ny Baiboly dia milaza fa rehefa vita izany dia noana izy, ka tao anatin'izay dia hitany devoly faible ty, dia atonoko amin'izay, rebrebeko amin'izay. Ary hitantsika tsara ny fomba namaleny Jesosy an'izany. Fa hoy izy eo voasoratra hoe tsy nandehazakazaka Jesosy any dia tady Baiboly fa tady amelibely ana Satana ty.
fa efa nirekety ny taom-pony ny teny ary mivoaka ho azy teny am-bavany izany. Fa izay fen'ny olona no mivoaka eo ivelany, mivoaka eo am-bavany. Izay nahatonga ny mpanoratra amin'ny bokin'ny Salamo manao hoe atao boky nireketako ny teninao mba tsy anotako aminao. Voasoratra hoe saintsaintsika isan'andro ny tenin'Andriamanitra. Saintsaintsika isan'andro. Fa raha meditenao io tenin'Andriamanitra io dia tonga nofo aminao io, iainanao io. Fa tsy ho vakiana fotsiny dia vakiana dia ve misy an'izao ve zao e. Fa iainana mihitsy saintsaina. Mediteo. Andriamanitra dia nanafatra ny Josoa hoe aza vela hiala eo am-bavanao ty bokin'ny lalàna ity ozy fa saintsainao andro manalina. Fa ity ny mampahomby anao. Ka miteny amintsika koa Andriamanitra androany aza vela hiala ny am-bavanao ny tenin'Andriamanitra fa saintsainao andro manalina fa izay no mampahomby anao. Nisantsika fandresena ny tenin'Andriamanitra. Ny miaramila izay tsy manana fitaovam-piadiana dia efa resady izay. Efa resady izay. Ka tsika dia tsy maintsy mampiasa ny tenin'Andriamanitra hoentintsika miady. Tsy eo akory mamaky baiboly ianao mba hahalala ny tantarany zava-misy rehetra fa mba hiainanao satria ny baiboly dia tenin'Andriamanitra, teny mpitiavan'Andriamanitra ho zaraina aminao. Tahaka iny ianao mamaky ny taratasin'olo tianao no tsiro ny famakianao izany baiboly izany. Halleluia. Mba avaka aminao ny teny io toy mba hitombo ao am-ponao ny famakiana ny tenin'Andriamanitra ka tsy mila irana akory ianao, tsy mila forsena akory ianao. Fa tena ho tsapanao tokoa hoe te hamaky baiboly mangetaeta ny am-ponao any ianao. Ary isaorana ireo olona izay nandika ny teny amin'ny dikateny maro samihafa mba ahafahantsika mahatakatra izany. Ny tenin'Andriamanitra. Misy tantara anankiray miaramila izay hoe nampijaliany mpiara-miasa taminy zany izy nandalo persécution izy satria nisy groupe zany tsy dia tian'ny fivavahana ary nalainy zareo ny baiboliny dia hoy izy hoe alaivo fa efa voarafitra atao boky avokoa ny voalaza ao afa-tsy ny hoe le anarana izay hoe ny origine ny voan'ny tompoko ihany. Ka toy izany koa tsika ho reketintsika ao am-pontsika ny tenin'Andriamanitra. Ho saintsaintsika isan'andro ny tenin'Andriamanitra. Fantaritsika ny tenin'Andriamanitra. Mivoaka eny am-bavantsika tahaka ny amin'i Jesosy. Mino aho fa Jesosy dia namaky ny voalazany amin'ny bokin'ny Deutéronomie ny teny manao hoe tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona fa ny teny izay loka amin'ny vavan'Andriamanitra. Ary mbola ny insista ihany dia volona ka fanahy azy. Ka ny teny manao hoe raha zanak'Andriamanitra tokoa ianao dia minjerahany ambany ihany fa voasoratra hoe izy niary ny tongotrao. Ary Jesosy tena mahaly azy amin'ny tenin'Andriamanitra ihany koa. Fa tsaroa fa ny baiboly dia mahalala baiboly, ny devoly dia mahalala baiboly ihany koa. Ka aoka ianao ahay baiboly mihoatra noho ny devoly. Mba tsy izy indray no ampianatra anao izany ka aniry anao andeha hitondra anao amin'ny lalana diso. Fa ho fantatrareo ny marina hoy ny tenin'Andriamanitra ka dia ny marina no hanafaka anareo tsy handevo. Halleluia. Salamo 7:10. Davida dia nakamamy ny tenin'Andriamanitra tokoa. Nakamamy ny tenin'Andriamanitra izy ka hoy izy amin'ny anaran'i Jesosy. Salamo 119:13. Endreny hamamy ny teninao raha andramako mihoatra noho ny tantely atao am-bavako azy. Amin'ny 2:20 dia hoy izy hoe raha tsy ny lalànao no ny ravoravoako dia maty tamin'ny fahoriako aho. Raha tsy teo ny tenin'Andriamanitra nampahery azy tamin'ny ady izay natrehany dia maty tao anatin'ny fahoriany ihany izy. Ka veriko ihany izy ahosenao dia an-taninady. Ka aoka ianao hitafy fitaovam-piadiana mahery vaika dia ny tenin'Andriamanitra izany. Mahery ny tenin'Andriamanitra. Teny mpitiavana ho antsika ny tenin'Andriamanitra. Sabatra hoentintsika miaro tena ny tenin'Andriamanitra. Manapaka mamono ny fahavalontsika ihany koa. Ary sakafo hitomboantsika ihany koa ny tenin'Andriamanitra. Saintsainy ny tenin'Andriamanitra. Vakio ny baiboly, iaino ny baiboly, henoy ny tenin'Andriamanitra. Saindray ny sakafo mpanaho antsika androany. Marana koa azy dia izao. Tamin'ny voalohany raha mbola foana tsy misy endrika izao rehetra izao dia voalaza amin'ny Genesis toko voalohany
fa ny fanan'Andriamanitra dia nanombo teny ambony rano. Ka ny rano dia tenin'Andriamanitra. Ka mba ahafahan'ny fanan'Andriamanitra manombo ao am-pontsika ihany koa dia aoka ianao ho feno tenin'Andriamanitra. Aoka ianao ho feno tenin'Andriamanitra. Ka nomba ao ny fiainanao ny fanahy masina. Halleluia. Saotra Jesosy ianao ny teninao. Ampianaro izay mba hakamamy ny teninao Jesosy io. Mianara maherin'i Jesosy Kristy tombo. Amen.